Ya, maromaro raha nivolagniny zokilahy JB amin'igny faritry ny Tiko igny na hoe Antsiranana ahaizan'ny maro izy. Taloha ry igny nambaran'igny koa donc agnatin'ny province Tsôta mba nanagna ny naha izy azy ary nanagna fahaleovantegnanazy province-n'i Diego. Tam'zegny tafara taty JB mbola nagnano izy hira regnitsika toy igny fa talohan'zegny azovy tsy niaiky province-n'i Diego. Ndray zao tontolo zao mandraky ty niany anao mare olo baka ivelany andeha Madagasikara, ah zay andeha Diego, ah zay andeha Nosy Be, ah zay andeha Sava, ah zay andeha Diana. Zo nanjary laveno. Izy koa boka izy angano mba hitanao hoe ty ny fatifatin'ny raha tavela. Fa efa laveniny. Tsisy ndray fatin'ny raha raiky fa tsy hitanao. Adosiko agnatin'ny secret. Adosiko agnatin'ny Odima. Fa miala zegny? Non. Ny potehiny, ny robatiny. Province-n'i Diego. Tsy mamegnatra mivolagna zegny hita maso, hita boky, hita pirenena ary hain'ny vahoaka malagasy raha zegny. Ino avy any jiaby io? Hetraketraky ny fitiavan-tegna. Hetraketraka ny politiky tsy manjary, tsy fahaizandreo mitantana ary tsy fahaizandreo mitsinjo vahoaka amin'ny faritry misy izy. Azafady, ngasiasy eny boka tenda fôtony mafanafana andra aty izy io pollen magnano ny ataony. Ke aviako Za nangala province ny Diego, normal za zanaka ny Diego e, za zanaka faritry ny avaratra, fa za ndraiky zafin'ny Madagascar, Madagascar anie haiko jiaby, ary fa nititeziko, za tsy président république mitety Madagascar mavandy, non, za nitety ni-decouvre Madagascar, ny hitako. Nizahako fa za tsy nagnambaragna hono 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 ary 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 za baka avaratra nandeha sud za baka sud nandeha tantignana za nandeha ta tandrefa afovoantany nandrataovako fianarako donc normal za mikoragna faritra avaratra. Efitra karazany volaniko raha koragnisintsika niany. Voalohany antsika hitodiky amin'ny fampianarana. Fampianarana betibetiky ataoko hoe tatotatontato. Rango nanombohan'ny adilahy politiky ndry ry zalahy mivolagna fa mitia Madagasikara reto kanefa ny Madagasikara no potehin-dreo. Madagasikara nirobatin-dreo boum nataon-dreo vato joby an-dranomasina boum farany tany anaty ranomasina mipaka. Misy hira zay taminay tamin'ny Mario be tary taloha pecto latsaka hoy le tigre. Tegna pecto latsaka mipaka amin'ny tany. Nalaiko le éducation fôtony mampitokiky ary mahalany fagnahy mbola velogno. Atsika managna académie. Tsy haiko, za tsy mivolagna za lapan'ny jery na tragnon'ny fagnahy fa ny naka raha hitako volagniko. Ary tsy anagnako asa aigna masina koa tsy hokosehiko maso. Fôtony fagnabotriagna firenena, fagnapotehigny, fandrobatagna tanàna tsy mamango aminakà. Za tsy ingénieur, za tsy savant, za tsy écrivain, za tsy académicien, mais kanefa taonjato faha-21 atsika zio, heureusement soa ihany agnatin'ny tontolon'ny teknôlôjia fivoarana misy zio, fa tsika iny koa mbola araiky niaigny tamy hoe zegny tsy mahay taratasy, tsy mahay tsy mahay fandrosoana, atsika tegna araiky tsy mahay taratasy sady tsy mahay fandrosoana, ny potehin-dreo éducation. Ino tiako avia? Mitodiky spécialement aminareo académicien zany ihany, zegny tsendriky atomboko izy. Tsy haiko hoe za tsy mahay dikan'ny académicien, tsy haiko na ry zalahy agnatin'ny académie ao tsy mahay hoe ino exactement asandreo. Fa za mizaha, tompon'andraikitry voalohany amin'ny éducation à Madagascar anareo amin'ny académicien, amin'ny académie. Anareo tompon'andraikitry voalohany namotiky ary nandrava, ataoko hoe nandrava ny fampianarana à Madagascar. Fôtony ino? Tsy voafehinareo. Tegna tsy voafehinareo soit disant nareo académicien na culture na éducation. Ny école tsy volagniny. Éducation civique tsy volagniny. Apetraka antsika fanontaniana hoe misy olo ve amin'ny akademia ao? Sa saribakoly napetraka amin'ny akademia ao? Ino aviako mivolagna anareo akademia? Azafady, anareo amin'ny akademia. Mba manaova fandaharana anareo andra raiky mba tandrignesanay vahoaka hoe ino marigny ma asan'zegny academie zegny, maro anie gasy tsy mahay ino ma academie ty, ino objectif, ino role ny academie, ary nagnino anareo hoe academicien nefa ny raha tsy voafehinareo fa robatinareo. Za misy mitandregny mpianatra vahizo, meme mpampianatra vahizo, maro reo mpampianatra fa tsy voafehin-dreo le fampianaragna, za tsy magnambany mpampianatra eto, non, misy anie mpampianatra tsy mahafehy fampianaragny. Normal mpianatra mivaralila karaha hiram-pirenena 64 ans. Baka eo pirina anareo amin'ny académie. Azafady. Atomboko volaniko aminareo éducation ampanabe. Éducation boka tany fanabeazana, fitezagna, fampianarana. Ke izy koa baka anareo amin'ny académie na anareo académicien mivarira, normaly anie jiaby afara aty mivarira, mivalalaka, boaty, petso. Baraka. Fotony anareo tsy mahay asanareo. Anareo tsy mahafehy asanareo les académiciens. Azafady. Zay taloha nianatra, tsaroako ta lekôly misy ny atao hoe fitenim-paritra. Ndray sujet ny examen taloha zay nagnano misy ny atao hoe fitenim-paritra. Zao raha jiaby norobatinareo. Taloha nisy boky Jao sy Môty. Ndray za fa be taloha za fa be e, za mahita Jao sy Môty za ravoravo mamaky hoe fitenim-paritra reraka agnatiny. Za eto eto tsy magnavakavaka e, za eto tsy raciste. Naka gasy gasy araiky gasy jiaby fa ny raha tsy tiako tsy mamango aminakahy nagnino tsy voafenareo amin'ny akademia ny fagnapodianana fitenim-paritra eny ampianarana. Jusqu'à fampianarana, fitezagna zaza mbola decentraliser-nareo aminareo Antananarivo ao, aza lahy e ô! Sagnatria koragna azafady. Ndre za mety hangataka hiran'i zandry lahy azafady aminao zandry Bosirany, misy hiranao araiky zay tiako. Ndre angeto zay am province mila mangataka lalagna aminareo Antananarivo ah zay aty angeto. Marigny koa ny hiran'i zandry Bosirany igny e. Mila mila mangataka lalagna manafo ndre mangeto. Non. Non. Za mba mangataka aminareo academie, aza atao raharahan'ny politiky tsy manjary nareo io ny fitezagna zaza. Aza ampidiry agnaty lekôly politiky tsy manjary nareo. Sambako nahita sujet tsy haiko sixième mangala CEP sixième zalah! Nisy 5 ans tsy haiko regny teo. Sujet ndeha ataonareo agnatiny ao hoe ino la ilaigna koa i olo hifidy? Ino raha hainy tsy haiko 5 ans, 6 ans, 7 ans amin'ny adilahy politikinareo ndeha hifidy? Sujet d'examen. Premier diplôme ndreo ny fiaignanandreo fifidianana. Azalao les academiciens nagnino potehinareo fianarana, magnino potehinareo fampianarana, mpampianatra tsy asianareo hajany. Mpianatra mpijalianareo. Tamin'ny anareo nianatra donc za matoky fa tsy natao karaha io. Na ino tsy haiko bitibitika ataonareo karaha io. Anareo bôkô lany fagnahy fa tsy haiko tsy mandeha lekôly. Tsy haiko tsy magnaja olo. Tsy haiko tsy mitandrigny olo. Normal, logique. Robatinareo le raha. Ampodiana le fitenim-paritra e! Azafady. Fa tsy anareo isan'andro watawata hoe Madagascar antsika jiaby. Madagascar marigny antsika jiaby. Matoa antsika foko 88 agnatiny ao. Samy amin'ny volagna anany, izy nambaran'ny zoky lahy JB teo samy fanoro lahy, samy amin'ny maha maha izy izy, samy amin'ny fomban-drazagna anany, fa aza atao jiaby tokana, aza atao hoe forcer ke ty tsy maintsy ty no atao, non, azafady e. Normal tsara l'école zao tsy tia tsy haiko fa tsy haiko fa tsy tia l'école. Goragora loatra fampianarana. Abokao nareo gaga lany fagnahy hoe mivangongo agny andrenivohitry ny vahoaka. Parce que le côtier potehinareo, borobatinareo, vonenareo zay côtier. Za tsy magneky e. Politikinareo ataova fa vahoaka k'aza poretigny. Aza robatigny ny vahoaka. Jusqu'à fampianarana zalahy. Hum. Taloha za mbola nianatra ary mbola misy zokozoko mbola velogno maro koa nianatra talohako. Taminay tavaratra tany nisy école normale. Joffreville. Maro olona aboakan'io école normale ta Joffreville io nandeha nataon'ino, lôson-jovy, namiagna zovy, ino tsy amiloamanareo io école normale Joffreville? Fôtony fa tia alainareo koa. Fa tia lafinareo amy sinoa ao karany. Tsy haiko. Arabo. Anareo zay boka fa ndeha hampidriky arabo parce que fa misy vol direct Arabie Saoudite ndraiky Dubaï midriky Madagascar. Asa koa zegny calcul nareo. Non. Anareo nampahantry Madagascar. Anareo nampagnabado zanaka ny gasy. Hum. Normal anareo tsy mijery. Normal anareo tsy miraharaha. Ary normal anareo tsy mitandregny kikikan'ny vahoaka, fitaregn'ny ray aman-dreny. Hum. Hoe. Anakory no avin'ny zanak'Androa marefoka mare, zanak'Anefoka marefoka mare, zafine, taranaka niafara avy agny, agnakory. Nareo ne zanakanareo ampianarinareo andafy. Fakomaly baka français niboaka résultat. Ny zeste ary tegna ataondreo zeste hoe zanakanay mianatra andafy nangala baka français avec mention be publiena am facebook. Logique aminareo zegny aboakanareo fa anareo magnambany zay vahoaka. Azisika zanaka président mbo natao vantara. Hoe zanako nahazo maçon je ne sais pas quoi ta tany Europe tsy haiko tany France tsy haiko ta Suisse tsy haiko eky parce que tellement les gars mipetraka frontière agny noho ny avenir an-janany nangalany nationalité zahay mandeha ie ndre Sainte Marie fo tsy takatra ny volanay Ambario be fa lafo frais mandeha Ambario be. Avy eny za mivolagna hoe ampodiana agnatin'ny programme fampianaragna fitenim-paritra. Na fiteny avaratra io, na sakalava io, na antankarana na tsy haiko, antandroy, antinôsy. Fa zay tsy andeha badoenareo am raha raiky, or zanakanareo ampianarinareo raha maro. Hum. Anareo nivolagna fa ah ty fitondragna farany nahavita l'école naro. Na ino tsy haiko tsy mianatra basy. Firy pour cent tsy haiko tsy mandeha l'école am fotoagna zio. Zahay aty taloha, tamy quartier misy zahay ta Diego tary, François de Mailly ndraiky rue de la Marne igny, koa fa dimanche folakandro hariva, ravoravo fandeha lekôly a mare, zio io. Tsy haiko fa mitsiky koa fa folakandra andeha lekôly koa e. Ndeha amin'ny université ne maro tsy haiko mitaraigna andeha lekôly koa mare ino ma cours mare koa cours tiandreo reo mandeha koa cours tsy tiandreo na hoe filière tsy tiandreo reo tsy mipointy. Mais normal. Défaut baka ia? Baka ô aminareo amin'ny academie io. Baka ô ministère ny fampianarana. Base ny problème io. Ino amizay raha misy? Agnaran-dra jiaby ovaindreo. Le nataon'i dadilahinay dadivavinay taloha igny tsy izy fa le tsy manjary nandesindreo baka afara olo forcendreo agnano izy igny. Agnaran-tanàna aza ovana ro. Ohatra maromaro ameko agnaran-tanàna azon'ny vavandreo tsy haiko misy mino ovaindreo. Hum. Antsakoa manondro fa tsy antsakoa manondro nareo zegny. Antsakoa manondro. Ambalavelogno fa tsy ambalavelona. Hay, io moa aretigny. Ambalavelogno zay aminay any aretigny fa raiky ny ambalavelogno. Hum. Ampanifiagna fa tsy ampanefena. Ino ma raha ndeha fetenareo aminay agny? Ampanifiagna agnareo zo. Hum. Avadikindreo raha jiaby. Saobaoba. Mbo lavitra amintsika mpiasa GPS zegny a Madagascar agny. Fôtony ndre GPS fo tsy hainy raha ndeha soratanareo ao baka. Aza robatigny éducation. Aza robatigny ny napetraka ny razambetsika taloha. Viloma ny raha nisy taloha fa aza vondregna. Tagnalalava anie lekôly nahatafibohan'ny premier président de la république tsika e. École Agnalalava, école normale Agnalalava. Mba ino raha nataonareo zao io? Alabato raha nandeha nataonareo. Olo tsy midi tsy mandiniky fampianarana, tsy mandiniky fitezagna. Nandeha natao député n'Agnalalava ao. Nde izy misy tamin'izy ministère mponina fo Agnalalava zay tsary nidiaviny tsary nandianany. Zegny ve nareo mivolagna hoe fampandrosoagna misy Madagasikara? Aza atao karaha zegny. Ankifigny fa tsy ankifina. Ankifina an'ino ma izy ty? Ankifigny, GNIY koa tianareo ataova farany. Hum. Faseny, fa tsy ho ana fasenina, fasenina, fasenina ino ma izy ty? Bimagnondro, fa tsy hoe ao any Bemanondro. Ke za mitodika aminareo academicien, tsy haiko na hoe ino exactement objectif-nareo, ino raha ataonareo, fa baka aminareo aloha ivolagnako za personnellement, magnapotiky fampianaragna fitaizagna zaza gasy anareo amin'ny academie. Avy eny université potiky tsy asian'ity fitondragna ty hajany baka aminareo amin'ny academie. Koa fa raha napetraka razambentsika ataova nagnapitrandro izy. Anareo tsy raha tsy hoe tsy mahay fa nareo tsy tia hagnano fa ny agnatin'ny lohanareo ndraiky le hoe baiko azonareo baka agnabo igny ataonareo non tsy mamango aminay zama. Aza robatigna agnaran'ny tanànanay. Reo koa fa tsy mahay histoire ampianarinareo, zegny anie asanareo amin'ny academie, mampianatra, mitaiza. Reo fa bado, amaiza cours du soir gratuit reo. Oh, ty izy ty fa tsy karaha ny ataonareo io. Be fotaka agnaran'izy io fa tsy bifotaka, bifotaka. Be fotaka. Aiza nareo? Oa zay io eo boka zalahy andeha bifotaka andeha bifotaka. Be fotaka. Zay province anie raha tsy azonareo. Zay nitezaigna araka eoropeana, frantsay. Zay nagnano alliance tamin'ny européen indrindra fa français. Radama izy nitondra izy niaraka tamin'ny anglais. La France anie izy koa fa niala Madagascar, izy nivolagna taminay ta Diego teo, azovy niaraka aminay andeha France, azovy hiaraka hipetraka am Madagascar. Normal zay mampiasa le mot, ndray izy ataonay gasy fa avy le mot français io. Be fotaka. Fotaka fa tsy fotaka anareo zegny. Joffreville, Joffreville. Aza robatigna agnaran-tanàna. Aza badoigna mpianatra. Ary le mpampianatra koa volagniko eto, anareo mpampianatra zalah, za tsy magnamia tsiny anareo, haiko asanareo mafy, mais quand même andesina amy marigny le mpianatra, tezà amy marigny mpianatra, amaiza éducation de bon conduite mpianatra. Fa nareo tsy magnano 30 andro fanjava raiky. Ke raha volagniko zegny aminareo amin'ny académie ao, les académiciens, aza lahy io. Anareo mivolagna 18 foko Madagascar. Non, za tsy matoky. Plus que ça ny foko misy à Madagascar. Fa nataonareo hoe 18 foko. Plus que 18 fokon'i Madagascar. Nampidirinareo agnatiny Antinosy, i Anjoaty. Aia? Agnatin'ny foko 18 io misy Anjoaty. Tsy nampidirinareo. Anjoaty anie razagnan'olo e. Anjoaty anie foko e. Donc, ndre io Antakarana ndraiky Sakalava io fa misy firy foko agnatin'ireo roe io miaro? Nataonareo 18 fo. Dikan'izay aminareo Anjoaty tsy foko, tsy foko, tsy razagnan'olo, razagnan'olo Anjoaty. Amboara le raha koa mety amboarigny. Anareo misy portable nareo hainareo magnano mise à jour portable nareo. Fa magnino fampianaragna tsy ataonareo mise à jour? Fiovan-draha anie magnaraka afara e. Aza robatigny zalahy raha. Teto za maro olo magnontany za zalahy nino ma navianao anao zokibe anao magnano hoe Ambario be. Ampodiko hely, résumé-ko hely tantara. Za tsy mivolagna za farany mahay e! Fa ny haiko ny nampianarigny za ampitaiko amy namagna. Ambario be io mbola fa mpanjaka be nay tagny, dadilahy be nay tagny nagnano agnaranany io Ambario be. Tsy plaisir anakahy. Mbola misy ray aman-dreny mahay mitantara plus que za ô. Hoe inona ve ny Ambario be? Anjaranareo amin'ny akademia magnapetaka Ambario be, adosoa Nosy be io fa tsy izy. Ndray maro aminareo academicien tsy mahay hoe inona avy ny zo natao Nosy be. Za masaky mampari azy. Niboahany agnarana zo Nosy be tsy hainareo amin'ny academie ao. Maro aminareo academicien tsy mahay raha zegny. Za agnambaranareo izy. Pêcherie navy teo année en 75, 1900. Niboahany agnarana Nosy Be. Après Ambario Be, izy nataondreo hoe Hellville. Monsieur L ny teo HE2L. Anao koa mijotso am port anao manonga anao ma commence am district eo jusque anao avy amin'ny ino trésor public plaque jiaby mbola miperaka eo cour de L navian'le hoe L ville fa pêcherie navy teo 1975. Nagnano izy Nosy Be. Tavela Nosy Be. Dikan'izay zegny le nataon'ny razambenay dadilahibenay Ambario be igny tadiavinao roariagna? Non, tsy marigny aminay e. Ampidiana amin'ny agnarany izy, ampidira agnatin'ny tantara. Zegny ny asanareo academicien. Ampitaha agnatin'ny carte de Madagascar Ambario be. Fa Nosy be zegny le olona avy tafara 75. Ndray tsika taloha nanoratra izy deux SI trait d'union BE accent. Na avy fanagasiantsika tafara hoe aa natao fanagasiagna natao NOSY trait d'union BE. Ampidiana amin'ny agnarany zalahy. Nagnino Diego nataonareo Antsiranana? Toamasina. Mahajanga nefa ny Majunga izy taloha. Tulear nefa ny izy taloha Tulear izy nataonareo Toliara. Ke magnino araiky io tsy ampodinareo am place-ny? Ampidiana am place-ny. Fa tsy andeha modifier-nareo. Ataovy à jour le raha. Ambanja io ne tsy mahino ndray ataonareo hoe sambirano, zay atao mpitananan'ny Ambanja koa zay mikaiky zo sambirano, andeha manao za ma, ah andeha ela sambirano. Ah andeha manao za ma, ah za andeha Andoharano. Ataova sambirano. Ndray agnaran'ny Boeing tamintsika teo mbola nitondra agnarana hoe sambirano. Boeing vonenareo. Tsy hita faty ndraiky ny any. Teo nisy Boeing agnarany Boeny. Boeny io io. Majunga io, province-n'i Majunga. Ambato Boeny, naveny agnarany hoe Boeny. Ataovy à jour le raha avako. Ataova à jour. Noho ny tsy fagnanaovanareo le raha à jour énorme. Anao zao magnontania tsaiky bitibitika ma. Anareo moa baka aia? Tany tany fiaviandreo tsy haindreo. Fôtony reo teraka par exemple, alaiko exemple an. Teraka Diego reo tompo ta Diego reo bôka mivola zay baka Diego tampoko anontanianao reo ay anareo baka Diego fara ia? Kally. Tsy haindreo amizay hoe baka Diego ça va ma za ty sa baka Diego Diana? Erany io reo, reo baka Diego fo zay raha haindreo. Ampodiana fitenim-paritry. Ampodiana ny raha napetraka ny razambentsika fa aza diadiavinareo razambenay. Ny nareo koa tsy tianareo ny nay tianay hajainay. Fa ny nareo tsy tianareo ariam poubelle. Io tsy problème-nay wala tsisy golinay. Viloma, Ecole normale Tagnalalava ta Joffreville. Anareo koa tia vahoaka gasy, zaza gasy mianatra. Hum. Zay aty nianatra tamin'ny école mpanjakagna zay rangombely jusqu'à zay babakoto. Zahay tsara nahay nagnefa écolage amin'ny école mpanjakagna. Zo école mpanjakagna magnefa. Abôkô vola ifenao amin'ny école mpanjakagna tsy hainao mandeha ia fa anao magnefa. Zegny ve maha école publique izy? Soit disant izy ataonareo hoe EPP, école primaire publique, angalanareo PSA. CEG, collège enseignement général, angalanareo PSA, lycée. Zegny ve ny fampianarana? Ke ataova mise à jour asanareo academie. Les six provinces ampodiana fampianaragna ty fitenim-paritry. Fa aza atao jijadogno le raha. Abôkeo anie reo magnano cinéma. Grave anie reo olo reto. Ireo no mitariky racisme, anao tsy magnaraka reo ataondreo racisme. Anao zao mindao Antananarivo ao baka. Magnanaova azafady ry havagna baka atsimo. Magnanaova fiteny vangaindrano pire parc anao Antananarivo ao baka. Maninona hoe? Tsy azoko mihitsy tianao lazaina. Hay. Nagnino ma nareo mivolagna henay hazonay fa zahay mivolagna tsy hay tsy hainareo. Atsika bokoa samy gasy. Mianara volagna anay koa nareo. Zahay anie mi-demerde mianatra volagna anareo e. Pourquoi nareo tsy hi-demerde hianatra volagna anay? Ampodiana agnatin'ny école ny éducation fitenim-paritsy. Raha nisy taloha anie zegny e. Fa zay aloha comique, ya izy ndraiky bôka ataoko hoe comique tsy comique fa izy io ndray anao mandeha any Amerika anao koa magnasa hain'olo. Ndre anao magnasa ny volognanao tompony. Eny Americain fo fanao nagnasa. Karaha zegny. Anao monja Antananarivo boka, magnasa boka anao Antananarivo. Da asa hopaina kosa lery ry zokibe e. Anareo lefoko eke hopainay agny. Nareo koa very jery, zay magnary jiro koa. Samy maine, samy fanao lahy. An? Aza potehiny le tanàna. Aza robatigny ny éducation. Ampodiana amin'ny hajany ny culture. 18 managnambiny atsika. Foko Madagascar. Samy amy razagna atsika atsika fa aza robatigny razagna ndry sasany. Aza diadiavigny razagna ndry sasany andeha ampidiranareo ao tafady. Non! Raha ataonareo koa mi créer des guerres. Nareo anie mitady ady fa tsy olo mitady ady aminareo. Fa ianareo raha fady olo, nino andeha ampidiranareo izy ary? Anareo Antananarivo ao maro fady bengy, fady ondrikondriky. Zay koa ty tsara mitondra nidriky taminareo tagny. Magnino anareo mitondra lambo midriky amy tanànanay ty? Magnino anareo mampidriky raha fady aminay ty? Fôtony zay tsisy jery, zay foagna. Razambenay dadiaviny, non, tsy mamango aminakahy za. Tsy resaka racisme zegny ary tsy resaka adim-poko. Matoa antsika natokagna Zagnahary tokagna olo araiky. Fa samy amy razagna anany. Samby amy razagna anany, samby amy fivolagnany, zay koa fa magnano izy Ambario be ataovy Ambario be, zay koa fa magnano izy ah Diego fa tsy anareo ma ndeha hoe andeha ma tôbily ty papa ah ndeha ho any Diego, Diego, Diego agnaran'io Diego Suarez. Antsiranana fa tsy ho any Antsiranana. Ay. Io ma regninareo port. Antsiranana zegny ene port marigny. Zay Diego zay misy port. Andra raiky mbô hidirako resaka port ndraiky Andrakaka io. Mbô avy atsika hiditra amy port ny Diego io ndraiky Andrakaka io. Fa aza robatigny le raha zalahy. Idirako igny nefa igny amin'ny academie nidirantsika igny tamin'ny province resaka foko 18 igny, foko Madagasikara mihoatra ny 18 azafady fa aza kadalaigna zay. Maromaro amle tsy mahay mikôty tsy nampidirinareo ao, anjoaty razan'olo. Donc fa 19 zay. Aza robaty ny agnaran-tanànanay. Aza robaty ny agnarana raha aminay agny. Zay hay manonona izy vanille. Fa tsy anareo ndeha, ah lafo be le vidin'ny vanille. Hay, ty manino? Zay zatra zay, mbola tsara e, koezy e. Fa zay tsy andeha forcer-nareo, manahoana? Zay fa voky, zay tsy noana fa zay fa voky. Voky vandy amy fitondragna ty. Hum. Idirako resaka fitiavagna. Le fitiavagna volaniko eto zegny aminareo mpanakanto. Tifiriko ela nareo mpanakanto mpihira, nareo mpihira baka. Tifiriko ela nareo mpihira niany. Surtout anareo mpihira lakôty. Raha koa tsy hainareo dikany aza hiregna. Anao mitandregny hiran-dry sasany betibetiky, za tsy manakagna anareo jeune ty sondrotro fa ianara tsendriky le raha bôkô nareo magnano izy. Fa tsy anareo mikapokapoko nde raha volagninareo agnatin'ny hiranareo tsy hainareo n'ino dikany. Hum. Maro olobe tsy nianatra taloha anao maregny hirandreo? Anao velombolo vakifikofiko ndraiky anao mahay hirandreo. Fôtony ino? Raha niaignandreo de vrai ataondreo hira. Azafady zokibe ray aman-dreny agnivo rano ao misy mpampaka indreo hoe Jompira. Anao mitandregny hiran'i Jompira? Jijinany fô tsendriky. Anao mandinika anao mangala ondraha. Anao mitandregny antsan'ny Sakalava an'Ambatoboeny, jijindreo fo anao lôsidiniky latsaka ranomaso. Fa zio ty mampalahelo mpanakanto surtout mpihira côtier betibetiky, n'importe quoi, ils chantent n'importe quoi. Hum. Mampalahelo, tokizan'olo amizay nareo amin'ny hiranareo. Fôtony ino? Mikapokapoko. Kapoaka mora balatsaka nareo mpihira mpikoty betibetiky. Zegny ny magnano izy, za tsy mivolagna jiaby edy e! Zegny ny magnano izy. Hum. Tsisy hira manjary regninao ataondreo tsaiky betibetiky reto. Tampoko anao maregny. Hirandreo, anao koa maregny ro nihira fitiavagna zay boka Andragnahary e! Mampalahelo. Anao maregny reo magnano hira fitiavagna anao volagna donc haindreo ma dikany le mot fitiavagna hiraindreo io sa tsy haindreo? Haindreo ma definition le fitiavagna hiraindreo io fa tsy nefa ndreo farany olo tsy magnano fitiavagna dans le monde. Reo tsy magnano fitiavagna amin'olobe ndreo, reo tsy magnano fitiavagna amin'olobe be ndreo. Reo tsy mifagnano fitiavagna am-piarahamonigny amindreo. Ambilà feky bôka resaka fitiavagna mpivady hoe na mpifankatia zegny. Tsy ataondreo raha zegny, anao fo mare ireo mira fitiavagna ah! Anao tafivolagna ty moa. Mike Brandt sa Rio Iglesias? Raha irenao azava aby, aleva ono parole, etudier parole andeha aboakanao, fa tsy hoe anao hira fitiavana nefa ny tsisy ata fitiavana. Sitrana lavitra. Anareo magnano mpanakanto fanta-daza. Mety misy mahay aminareo Jean Michel Jarre. Le plus record du monde mpanakanto mampiasa synthétiseur. I tsy mi-parole, i tsy mivolagna, synthétiseur fononany, laser. Anao mizaha spectacle-n'i Jean Michel Jarre, son miboaka bakao, non, anao mivolagna za ma dans quelle planète? Fa anao mitandregny gitara pamban-dry zandry reto baka ato, reo dejà reo fa tsy nandeha école de musique, reo tsisy note, tsy do, tsy sol, tsy fa, tsy re, tsy mi, mila raha io migadroeky fo, tsy karaha zegny lamoziky zany. Anareo mihira anie tsy alany e, fa ataova hira. Mba hoe miantefa amin'ny vahoaka. Mba miaigny miaraka amin'ny vahoaka nareo. Fa tsy hoe mihira fitiavagna anareo nefa nareo tsisy fitiavagna. Nde anareo samby artiste fo tsy mifankatia. Anareo samby artiste côtier e, tsy mifankatia. Za avy Antananarivo. Anao maregny Tana in love. Anao maregny Njakatiana ndraiky Parson. Anao maregny Bodo Hery Mahery tsy haiko azovy. Mampiara-peo. Ankoatra ny nataon'i Ejema ndraiky Jean Rigo, za tsy mahita eky e. Ejema izy nampitambatra mpanakanto maromaro eran'i Madagasikara. Jean Rigo nagnano koa izy tamy studio Mars. Fa zio ty ah fagnasarazana. Hainareo ma ny atao hoe mpihira? Anareo anie agnisan'ny mpanabe, anareo mpihira. Azafady volagniko. Za mivolagna zegny, mitodika aminareo mpihira za, fôtony tellement nareo fa magnano raha n'importe quoi, anareo ma anareo mihira io tsy mandiniky hoe ah misy anabaviko mitandregny izy ty agny, ah misy zanako vavy mitandregny izy ty agny, ah misy mamako, angovaviko, dadiko mitandregny izy ty agny, manjary ma raha ndeha hiraiko ty sa tsy manjary? Fa tsy hoe mifankatiava anareo bokao fa agnasasa am razagna ambadika ato. Aoka tsika hifankatia eh! Anareo bokao fanevateva ato. Sarin'ny vadin'ny songoenareo anty aboakanareo am Facebook. Mipalapala, mbongy. Zegny hira fitiavagna aminareo. Maro amindreo borizano reo zafady za manogno borizano baka za fa zatra manogno borizano maro amindreo merina reo anie misarabady reo tsy mandeha mihira vadindreo wala tsy mandeha manevateva vadindreo am facebook koa fa tsy mifagnaraka misaraka samy bô mipamba maiky. Fa tsy eo nareo magnano hira fitiavagna nareo bakao fa mony faty ambadika ato. Za tegna tiako ary agnisany manohagna amy maha havany za cousin anadahiny za Hommage Tour. Tegna tiako. Fôtony, agnatiny ao mpanakanto eran'i Madagasikara jiaby. Misy Betsileo ao, misy Betsirebaka ao, misy Betsimisaraka ao. Foko 18, 19 reo agnatiny ao, anao koa mandeha mizaha Hommage Tour. Anao mitsinjaka salegy, anao mitsinjaka basesa, anao mitsinjaka ino araiky andreo tsy magnigny tsapiky hum. Anao magnano tsinjaka ndreo Fianarantsoa. Anao maregny mba hira talohan'ny Tananarivo. Mba hoe nahay nitambatra ny mpanakanto anatin'ny Hommage Tour. Ary isaorako antsika jiaby agnatin'ny membre ny Hommage Tour raha zegny. Irariagna hitohy. Mbo avy andra hitondrasako fagnazavagna misimisy resaka io hommage tour io. Izy mirahalahy zanaka ny ranabavy bôka efa nagnazavazava nivolagna. Bôkô fa nisinisy tapatapany nampidirin'ny membre de bureau sasany fa andra raiky mbô agnanaovako special live hommage tour. Nagnino zay nagnano izy hoe hommage tour? Ino objectif-nay jusqu'à mbiagna zay amy tanjogno io ary ino antony? Fa nareo mpanakanto mianara raha tsara. Ataova tsara. Zo ne tsy anareo mihafatrafatra ry Igny no atao hoe mpanakanto na hoe mpihira non. Le raha volagninareo miditra agnaty sofin'olombelogno igny volagnandronareo fa mpihira. Fa koa nareo mihafatrafatra ry zay mijery ndray nareo tapaka lalandrà na voan'ny AVC agnabo ary. Io problème nareo. Fa tsy zegny mihafatrafatra karaha miady fahignana anao mivolagna zay eo manafy sa voatomboko meso sa nagnino eo. Anao taloha mandeha baly zegny, mandeha soirée zegny, anao tsy mahevoko e, anao mivolagna za ty moa baka nitsangatsangana sa baka taia nefa anao baka soirée. Anao mandeha soirée zio io. Ndre anao mbola milahatra billet amy varavaragna ao fô sans slingue hozy izy tsaiky betibetiky, tôfiko raha io miboaka baka agnatin'ny salle. Misaoma tsy hainareo ary ny mampisaoma tsy hainareo. Za tsy mpihira fa koa artiste niaraka taminakahy, niasa niaraka taminakahy mba naronaro e, mba naronaro. Fa tsy zegny clavier rango lamoziky manomboko jusqu'à farany clavier fo. Tapitry muziky, tapitry clavier. Tsy karaha zay lamoziky avao koa. Tsy karaha zay lamoziky. Ke hamaragnako dinidinikintsika farany tamy raha nandalo tamin'ny herignandra igny tamintsika teto ta Madagasikara. Vraiment mahamenatra. Mahamenatra. Za no moaly hariva nandeha tam-piasana, misy vazaha roe zay namako miaraka miasa ao, vazaha an, pire port, breton rô roe, manambady gasy. Araiky manambady olo baka farifary atsimo agny. Araiky manambady olo baka amin'ny avarabaratra ato. Misy lerany zay telo reo, reo avy aminakahy eto, aminakahy eto bôka malalaka misy lakoro be magnano barbecue kôfa été karaha io. Araiky lahy nagnontany zoky be hozy izy. Nouvelle remix hymne national nareo ja faible nagnino ozy aminany nouvelle remix hymne national nareo. Anao tsy megnatra. Za tsy mahay jiaby, vazaha izy amin'io, zaho izy izy tsy mahay jiaby hymne national-nareo fa ko ampihariko amin'ny la marseillaise, ny nareo haiko kokoa plus que la marseillaise en tant que za vazaha ozy. Za nanginy tsara tembony ankatafo, za tsy namaly izy, raha narigny loatra. Remix ozy izy 64 ans, 64 génération remix nataony titrany hymne national nareo. Vous êtes fort nambarany. Tokony kahinareo tagny ozy izy David Guetta nagnano mixage nany. Tegna marigny, tokony kahinareo tagny marigny David Guetta nagnano table nitagna table mixage nareo. Fôtony le olona alainareo incapable. Inavitable. Amin'ny resaka son. Io nefa hain'olo fomba fiasanareo fitondragna e. Hoe anareo Fitondragna ny akamakama. Anareo 50-50. Ziska amy raha ny fanjaka raham-pirenena andesinareo ny fiaignana karaha zegny. Nefa ny raha nahagaga ty, généraux jiaby tagnabo tary, officieux jiaby tagnabo tary, tsisy araiky mba nivolagna, ary tsisy araiky nasaky nivolagna, mampalahelo. Mibaribary anie zegny, mazava anie zegny. Avy amy volagna mama Christine Razanamahasoa hoe olo araiky problème ny Madagascar io fa tsy olo jiaby. Olo araiky. Rajoelina. Anareo généraux, officieux, tsisy mba nasaky nivola ny président non stop tsy mety raha zegny, nampatsiaro za teto tam France teto, izay koa za tsy diso na tam stade de France na tam parc de prince, tam fitondragny ingahy tompokolahy azafady, azafady tompokolahy. Jacques Chirac. Io resaka hymne national io, la Marseillaise boka amindreo la France eto. Tsy navy aminazy boko tsy nety raha ty, ha! Stade Revohitry ny vola, non! Non, tsy natao. Tsy natao! Stade ray vohitra tsy namango volagnindreo tsy mety stoppena. Karaha zegny jeux olympiques io ho avy. Naviany polémique eto jusque niany. Reo tsy haiky nila hoe i Anakamura andeha hihira la Marseillaise nambaran'i la France non les français les français tsy nagneky zegny tsy nagneky edy eh za tsy mivolagna jiaby hainao amizegny vahoaka tompony fahefana zegny ny atao hoe tany misy lalàgna. Vahoaka mitondra fa tsy o Macron zareky. Vahoaka mitondra fa tsy Rajoelina. Rajoelina izy napetraka eo bolongana saribakoly fa i tsy izy mitondra anareo. Anareo no mitondra izy fa tsy izy mitondra anareo. Zegny anie problème misy à Madagascar e. Jiaby tokana an'olo araiky. Ataoko aroe boka izy fa araiky izy mahay misitriky. Le araiky draba amizay. Hum! Za tsy mivolagna volagna araiky zay aminay Ambario be agny. Karaha nahazo ny rano izy mivoa. Anao mivolagna ty donc tsisy karaha izy eky dans le monde. Nefany izy le plus bad que les autres. Le plus nul que les autres. Ino amizay go CM nandalo. Za teto navy nivolagna taminareo, mafy anie fitondragna ty volagniko aminareo. Magnabady olo karaha fitondragna ty tsisy. Isaka misy événement ataony zalahy ty, io tsy maintsy ahitagna guignol, io tsy maintsy ahitagna scandale, io tsy maintsy ahitagna n'importe quoi. Fa zao izy, io izy ndraiky tsy adala io fa nareo nifohagna. Na nareo membre gouvernement na nareo amin'ny Sénat assemblée na nareo généraux officieux ao amin'ny tafiky maramila police gendarme, izy tsy adala fa nareo nifohagna. Désolé. Tsy manjary raha izy ambaranareo hivolagna? Non. Za tsy heniky naregny raha nataon'i Rajoely tsy nanjary ka izy ni-excuse tam peuple. Tsy heniky niregniko. Chef de gouvernement! Ntsay Christian! Anao manantsorita amy laboridy io sa ino place-nao eo? Tsy nanjary raha igny, hymne national tsy fatao karaha igny zamagna. Azafady za manonona agnarana. Général bombe anao nga raha bombe nagnino tsy nalefanao missile pa président tsy mety hira zegny. Fa anao teo gaga teo. Gogol ho vazaha may izy. Nafodinareo jiaby vavanareo. Deuxième jour niany 26 juin nandalo. Azovy taminareo ndraiky nagnazava ny excuse. Aia le zalahy i maitre cérémonie igny? Tsy haiko colonel igny tao, tsy haiko commandant, tsy haiko nino. Igny no tokony nagnanaovanareo garde à vue. Pourquoi izy tsy ni-stopper le raha? Même anareo nagnano excuse hoe ah réglage de son oh, table oh, mixage. Anjarany stop! Mivolagna. Fa tsy anareo jiaby eo nangigny mbola masaky magnano salut drapeau. Za tam place-nareo za megnatra. Za tam place-nareo za niala tary za nijojo za nangala tôbilinakahy za nody. Ino amizay raha nataondreo? Mafy fitondragna ty ozy aminareo. Nagnino talohan'ny cérémonie raha jiaby nandalo io i zalahy nisamborinareo administrateur iny tsy nisamborinareo fa leran'ny fanompoako tsy nanjary raha nataonareo tsy haminany raha nataonareo eo fô nareo ni crier hoe ah misimisy mamofoko ny ain'i Rajoelina hay. Fotony fa ianareo raha nataonareo tsy nanjary atrekinareo amin'olo hoe fa ataonareo hamono président olo président io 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 mora anie mamono olo koa ty hamono izy io mora mamono izy olo gaga karaha izy io ndre izy magnatony vahoaka taitaitry masonany enao fo fa olo tsy marigny. Olo koa nagnatony sy olo maro be peut-être volagna fa olo io tsy marigny. Normal izy tsy marigny e, tsy matoky tegnany. Anao ndraiky nahita président américain nitaititaitra karaha io, non izy mandeha normal izy oh. Macron izy mandeha normal, nem izy avao tefakatoko izy gaillard fo. Président-tsika voa efa katoka karaha Macron igny ha. Ndre anabaviko tsisy raha nataony fo nataondreo condamné à mort en prison paix à son âme. Rofiko anao anabaviko. Intsaka anao namango tefakatoko Rajoelina aa. Tratratratratra nadozondreo fahignana sur place teo anao. Essaye ataova zay boka Rajoelina ahitanao izy. Vangoa tefakatoko. Anao koa tsy direct serika mangala anao io. Ke raha karaha zegny 2 jours après tsisy mivolagna nareo amin'ny officieux généraux. Mazava anie zegny fa nareo vao baikon'olo araiky. Afa afodin'olo araiky vava nareo. Oh bomba, oh tsy haiko missile, oh tsy haiko, anareo sipozy Rajoelina mamody vava anareo. Ndre manjary raha ataony ndre tsy manjary raha ataony anareo ta gueule. Za zao ny eto, zegny anie raha nataony igny, vahoaka malagasy jiaby nabongignareo amy raha tsy nanjary nataonareo 26 juin, 64 ans après. Mampalahelo. Zay niantra t'Antananarivo teo, io zokibe Rosy agnontania. Za ne maire Rosy. Mbola izy nitezain'i madamo Monique ta Mahamasina teo. Zahay mpandeha aminazy teo. Madame Monique io camarade-n'ny dadinay. Mpangala madame Monique amy tomobily magnatriky madame Monique magnano course miaraka amy dadinay. Io ta Mahamasina teo. Madame Monique, zay aby baka magnano course ndraiky ry madame Monique nitaiza Rosy. Paoly ah! Alevo le entana ao aorianan'ny tomobilin'ny madame point point point. Eny tompoko. Nahaizako Rosy. Voalohany Rosy nihira, za mbola nianatra tamin'ny Sainte Famille. Vonjy iray tsy mivaky. Nampihira Rosy voalohany tamin'ny salle d'oeuvre an'ny Sainte Famille. Anontania Rosy fa hainy raha zegny. Zay mirahalahy reo samy niaraka nagnano émission tamin'ny rnm tamizegny zokibe Rosy mety tsy tsaroanao fa ampatsaroviko anao. Tonga indray ity le andro anay ankizy. Isaka kamisy hariva olo taloha tsy miantra. Zay agnisan'ny amateur ni anime fandaharagna ny ankizy tamin'ny rnm io Anosy io. Jamin-dry zoky Rosy regny. Tamizay za fa niantra t'Ampefiloha. Nino raha nisy? Navy mita be. Koa fa hagnano mita be, Rosy igny maître cérémonie ny mita be agnisany nagnano raha zegny. Mita be 26 juin, rango février, mars, avril, mai, juin, répétition ko répétition koa répétition koa. Mpianatra lycée jiaby t'Antananarivo. Tenin'ny mitabe ny lycée technique Ampefiloha hafa, tenin'ny mitabe ny lycée Gallieni hafa, tenin'ny lycée CG Ampamarinana tsy haiko aia hafa. Répétition générale 3 andro, 24 non 22, 23, 24 répétition générale io ta Mahamasina teo. Aligny andra zay miala baka eo. 26 juin aiaiaiaiaiai zay donc zaza nambelan'i Kim Il Sung koa resaka mitabe. Fa nareo zao mipokopoko tia ho hita, tia ho alaza nefa nul que dalle. Nul que dalle. Pourri. Nomaly HCC nagnaboaka ny valide valin'ny député. Rajoely mivolagna koa mbola mpamatsy vola mahazatra fo ianteherantsika Madagascar tsy handroso. Za ndraiky hamaly amin'ny HCC. Koa mbola HCC fo ianteherantsika 5 taogno magnaraka, io HCC io tsisy raha miova ny fitondragna. Hazalahy. Ceni ne tompon'andraikitry ny fifidianana? Ceni ne responsable ny fifidianana? Ceni nagnaboaka 80% Imara. Ha ha! Na avy amin'ny HCC tao ny tomboko tsikitsiam-paosindreo. Opa! Nivadiky raha ty. Boum! 83 ty anao baka eny boany 83 io. Tampoko regninao bakô nifoagnana azon'ny indépendant tamy efa tanàna, nifoagnana azon'ny indépendant t'Antsohihy. Nifoagnana nazondreo ta Befandriagna, nifoagnana tsy haiko taia, fa ny tsy nanjary nataondreo ta Diego tsy ny sakindreo nifoagnana. Jocelyne zegny. Hum. Halatra jiaby magnena koa ta Diego niboaka tao Facebook nibaribary raha jiaby nataon-dry Jocelyne sy ny forongony ta Diego igny tsy hitan'ny HCC igny. Ke za magnambara Rajoelina izy mivolagna koa mbola mpamatsy vola lokaly reo izy Madagasikara tsy mandroso. Vanja ndraiky magnambara anareo vahoaka koa mbola HCC io fo io. Giatsika raha tsy figatsika, hoantsika raha tsy foantsika. Restation le petit canard, la même chose, le même rythme. Parole fo miôva, cadence tsy miôva. Io HCC io. Na avy amin'ny raha nivolaniko, za teto navy nivolagna, rahalahy azafady manonona agnaranao za zandry lahy, François la banane. Nanonona agnaranao koa za teto zokibe azafady Bora reglage. Zahay zao mizaha nareo, nareo mirahalahy, Diego Ambariho be, masinay mizaha nareo. Indépendant nareo nivolagna taminay e! Zay mampitandrigny. Zay tsy magnano karaha HCC ke basin'ny anglais fa ninay mason'ny anglais. Zay mizaha nareo ke anglais pas par pas. Indépendant nareo nandeha io. Gasikara Fenosoa ny omaly nivolagna oka atsika hozy izy hijanogno maha indépendant antsika fa aza fitagna vahoaka. Tandrema mamitaka zay e. Ndre n'inon'ino ataon'ny fitondragna anareo ao ambarà zahay vahoaka, zahay anie nagnapetraka anareo eo fa tsy fanjakagna. Tsoa ratsy fihavanana antsika marefaka mariagny aminareo mirahalahy. Vahoaka zao mizaha anareo aky le pas par pas. Kalanganga tsisy la voix, anareo zao tompon'ny la voix. Faire table repassée tsisy feo, izy aussi pozy, izy député fa izy tsy député tsisy feo. Zay mizaha anao zao zoky bora reglage. Aza mivadiky zalah fa hum tsy menace naka. Ndray Gasikara, iny farany zandry aminareo jiaby am député Madagascar. Izy mivolagna aza fitahigny vahoaka. Anao nilatsaka amin'ny agnaran'ny indépendant, mipitraha indépendant ary atsika mila manangagna ny tsika indépendant. Marigny volagna zandry Gasikara. Fenosoa. Ke nareo tsy ao mamadiky zay e. Indraiky nagnano anao zandry lahy François, aza atao magnindroy. Tamin'ny anao député teo, indépendant anao navy Tsimbazaza HVM. Tsao anao zao député ka andeha antsoritin-dry Joseline amy tampokorognonao ka ah hivadika orange. De efa mipitrà Antananarivo agny sandry anao sy ny bagagenao. Aza mipody amin'ny Ambario be io. Karaha zegny koa anao zokibora. Za tsy menace anareo fa za mampitandrina anareo fa vahoaka koa ny fitahinareo Nosy be io. Diego io. Ah! Joseline tsy mahay anareo. Anareo zao ne andeha ho piéger-n'i Joseline tsao tsy hainareo amy jery relinareo. Andeha piéger-n'i Joseline anareo zao io. Fôtony olobe ndreo ny fitondragna anareo zao nde menacendreo. Aza magneky. Volagna aha za nagnano contrat ndraiky vahoaka. Aleo za hanontany vahoaka mety sa tsy mety, zay vahoaka mahay mamaly izy. Nahita publication ny madame Kalanganga planche à voile, planche table repassée zany moaly, za tafitokiky. Raha nataonao jiaby tsy nanjary tongotôngo igny adignanao, no moaly anao napetraka amy place, anao tsy raha nifidiny vahoakan'i Diego, fa anao nandeha nagnano forcé nahazo place deuxième, Kalanganga table repassée. Vahoakan'i Diego tsy nifidy anao, fa anao nangala-bato ary nagnodikodigny vato, tsy nisaky ny HCC nivolagniny. Fotony madame Kalanganga, planche à voile, table repassée. Ke zegny raha nambarako anareo niany jiaby igny, za tsy lapan'ny jery bôka za tsy tragnon'ny fagnahy, fa ny raha tsy mety volagniko, ny raha tsy manjary iarahantsika magnitsy, ny raha tsara iarahantsika miravoravo. Ke samby mandinika antsika aminazy igny, za tsy mivolagna za farany be, surnom fo zokibe io, misy tantarany niboahany agnarana zokibe io, mbô ambarako anareo koa marefaka mariagny na ino ma izy iny atao hoe zokibe, za anie farany hely. Ke samby mandinika antsika aminazy igny, samby mieritreritry.